Yo yo, Olda El Sama, am mic. Another beat by Mr. 300 Mobile Mandeha ny fotoana, mandeha ny andro, tsy miala foana anaty tontolo ny hip-hop. Yeah, ampongatrofon'ilay sampaina. Mandeha tsy lera maiky etsy, sama madona tsy laitra anatin'ny rima, hery vaika foana ny any rima pitako te represente ho anatin'ny ointida foana etsety, tsy miala fa mesombona anatin'ny hip-hop, tsy miala mamame top, mame big up ny lalana, mame sombony ho an-tanàna sy ny akamarala eto foana. Za isetra maiky mandona tsy laitra, fandona sainao lazay mitady fa eto foana mandona maiky aiza foana, za tondra saina la anaty maiky, mandona mafy potopotro la. Aza manontany tena fa mbola ambantany tena, unity wanted represent sa efa ela zany rap, efa bobaka zay nafafika torako anla donaka maiky, efa bobaka ny aika ho avy Elsama. Toy ny andro mitony fotoana, toy ny ketsika, toy ny rap, toy ny tolona, mitony mofo, toy ny foana hatramizay mbola eto foana nesama, tsy miala mame sombony ao an-tsaina ao anatin'ny tena freestyle, atolotra ho an'ny laisany, atolotra ho an'ny akama, atolotra ho an'ny tanàna, atolotra ho an'ny fianakaviana sy ny sisa, aoko atolotra ho an'izy fa eto foana no intid mame sombona anaty rix. Tonaka maiky, tonaka maiky, tonaka maiky, tonaka maiky. Elsama, Elsama, yeah, Elsama, Elsama. Aza manontany tena fa mbola ambantany tena, unity wanted represent sa efa ela zany rap, efa bobaka zay nafafika torako anla donaka maiky, efa bobaka ny aika ho avy Elsama. Aza manontany tena fa mbola ambantany tena, unity wanted represent sa efa ela zany rap, efa bobaka zay nafafika torako anla donaka maiky, efa bobaka ny aika ho avy Elsama. Yeah. Son natoraka fotsiny, latsa fotsiny anaty freestyle manalazy Mampitringery-taona ny Elsama. Yeah. Mbola tena mbola tsofina ny freestyle metana 2017, taona vaovao any rap. Aza manontany tena fa mbola ambantany tena, unity wanted represent sa efa ela zany rap, efa bobaka zay nafafika torako anla donaka maiky, efa bobaka ny aika ho avy Elsama.